Eto indray izany izao an, mitohy ihany ny fana, fana, fitsidihantsika ny ato amin'ny Simodec. Eto izany dia fraisage no jerenareo, mety ilaintsika izao an amin'ny fanamboarana ny moteur ny motoculture. Io aluminium io dia miainga avy any amin'ny bauxite io, dia narendrika dia nazahoana io forme io. Rehefa avy eo an dia ity fraisage ity no programmer nanao an'izay finition moa zany ny ilazana anazy mba hahatonga anazy ho pièce finie. Dia manaraka an'io zany misy machine hafa koa, machine hafa ihany koa, fraisage le nasehoko anareo teo. Ity indray zany an de tournage, raha mijery indray ianareo an dia bara boribory no miainga io ampovoany io, de io no usinena azahoana zay forme tiana ho azo. Ireo machine roa ireo no tena hoe base an anaovantsika ny pièce rehetrarehetra anamboarana ny motoculture. Zay zany no teto amin'ny faritra anakiray an fa de hivadika any amin'ny faritra hafa indray tsika. Misaotra betsaka.